antsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no izo antsika sandry vaky siasantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous. Délivre-nous de tout. Fasisika toa. Fan fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Fa olo raika tokoatra isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra izay soa, lay mpiandrony tsara ranolotra ny aina olo raika, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy de sambatra atsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamerey, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fania. Nitsangana ompiaro ahy ny tompo, nalany amin'ny mahaory aho, nafahany satria tiany. Mbola agnatin'ny hafaliana tanteraka rimpiaino ajaigny no entigny miarahabantsika jiaby. Fa nahatratra an'izao alahady tsotra fahavalo mandavantaogno amin'ny taona a izao. Ray aman-dreny tsy mahafoy zanaka Andriamanitra, izay gny lohahevitra izay narosony fiangonana ho antsika ny any zaigny no ndeha hodinintsika amin'ny alalan'nyrety vaky teny telo izay narosony fiangonana ho antsika ary ny fampianarana avy amin'izy ray aman-dreny monseigneur Benjamin Marc Ramarson no ndeha hitandrignesantsika aorian'ny famakiana ireto vaky teny ireto. Ka ny vaky teny voalohany, boky ny izay ampaminagny, izaho tsy mba manadino anao. Hoy Siona, nafohin'ny tompo aho, hadinon'ny tompo aho, hanadinon'ny taizany ve ny vehivavy ka tsy hamindra fo amin'ny naloakin'ny kibony, na hanadino aza ny reny, izaho tsy mba hanadino anao. Izany ary ny tenin'ny tompo isaorana ny Andriamanitra. Ambulantaranis
saravela tsy bory mpangy hitako nao ifanaiko ka tsany fiaka nana ao amin'andriamanitra zay antenaiko fa tratra ary izy lehy ihany molo tena vatola piko Fa izy renoro ova fianan'andriamanitra tokony fanafo tana Iolona akaiky ny tsy tony vonina itro Fa izy fiaro fa matoky vatola piko Ka amin'ny ametrana ny toky rivaao kani Zao ni ai ai fai tuki isan Isi ki dera na jeman sa fianu fana Nanira ka isana ni itu za fana vutana Nanara si kia wafa kami fiuta pa fate sana Na anka yere si kia denu meni mi fana ini Sikia yena siya mal ni fitia avani Anga siya kocha Ranguru urun funare Fan fia damaku Nume kwa naregu Anga siya kocha Ranguru urun funare Fan fia damaku Nume kwa naregu Vakten masna farua Taratasy voalohan'ny masindapoly apostoly ho an'ny kristianina tany Korinto. Ny tompo no ampiariary ny hevitry ny fo. Ry kristianina havana, aoka ataon'ny olona ho mpandraharahan'ny kristy zahay sy mpitandrina ny misiterin'andriamanitra. Ary raha mpitandrim-pananana dia no samy mahatoky no ilaina indrindra. Raha ny amiko dia tsy mampaninona ahy na ho tsarainareo aho na ho tsarain'ny andron'ny olona fa na izaho aza tsy mitsara tena satria tsy hitako izay tsinoko nefa tsy mahamarina ahy izany fa ny tompo no mpitsara ahy noho izany aza mitsara alohan'ny fotoana dia mandra-pahatongan'ny tompo fa izy no ampiariary ny zavatra takona ao amin'ny mezina ka ampiseho ny hevitry ny fo ary amin'izay vao samy azo izay dera tandrify azy tsirairay avy izany ary ny tenin'ny tompo isaorana ny andriamanitra Evangely masina ny soratany masindahy Matio aza manahy izay ho aninareo ny ampitso tamin'izany andro izany i Jesoa niteny tamin'ny mpianany nanao hoe tsy misy olona mahay manompo tompo roa fa ny anankiray hoalany ary ny anankiray hotiany na ny anankiray ombany ary ny anankiray hoesoiny koa tsy mahay manompo an'andriamanitra sy ny vola ianareo noho izany izao no ataoko aminareo aza manahy foana ny amin'ny ainareo dia izay hoaninareo na hosotroanareo ny amin'ny tenanareo dia izay hotafianareo moa tsy ny aina no ambony nohon'ny hanina ary ny tena nohon'ny fitafiana jereo ny voromanidina fa tsy mba mamafy na mijinja na manangona antsompotra ireny fa ny rainareo izay any an-danitra no mamelona azy
koa moa tsy mihoatra lavitra no ireny vayanareo ary izy aminareo na dia manahy aza no mahay manalava ny tenany na dia iray hakiho ihany aza ary ahoana no anahianareo ny amin'ny fitafiana zahao ny fanirin'ny lisy anentsaha fa tsy mba miasa na mamoly ireny kanefa lazaiko aminareo fa na dia salomona tao amin'ny voninahy ny rehetra aza dia tsy mba nitafy tahaka ny anankiray amin'izy ireny ka raha toy izany no fanafian'andriamanitra ny ahitra anentsaha izay enanio nefa tsipy any am-patana rahampitso tsy mihoatra noho izany va no ataony aminareo ry kely finoana noho izany aza manahy ianareo manao hoe inona no hoaninay inona no hosotroinay na inona no hotafianay fa ny jentily no mikatsaka izany rehetra izany ary fantatry nyrainareo izay any an-danitra fa ilainareo izany koakatsaho ary alohan'ny fanjakan'andriamanitra sy ny fahamarinany dia homena izany rehetra izany ianareo ho fanampiny ary aza manahy ny ho ampitso ianareo fa ny ampitso anahy ny ho azy ary ny anio efa ampy ny fahoriana midona aminy izany ary kankalazaontsika fa masina ny tenin'ny tompo derany ho anao ry kristy ry kristiana havana efa alahady maromaro tokoa isika zay no nandinika nandalina ny toriteny teo an-tendrombohitra ao Matio toko fahadimy ka hatramin'ny fahafito amin'izao sika dia amin'ny toko fahaenina ary dia no sipisika mazava sara fa io toriteny teo an-tendrombohitra io na de nataon'i Jesoa amin'ny toerana maro samihafa dia no raisiny masinda Matio mpanoratry ny evanjely amin'izao taona A izao mba ho karazany ary de sy hoe karazany moa fa tena katesizy zany hoe fampianarana ny fotopotomponoana ny fototry ny finoana rehetrarehetra ho asika fa tamin'izay fotoana izay moa tao an'ny jody ka nampitoviny amin'ny toriteny any an-tendrombohitry ny sinay zay na nanorena na n'andriamanitra ny vahoakany ka noheveriny Matio koa ary noresino Matio ary de izay tokoa ho fanorenana ny fianakaviana vaovao ao amin'i Jesoa io toriteny ao an-tendrombohitra io satany zay miaraka amin'ny miara-dalana amin'ny Jesoa lay mpiarabelona satria fantatry Matio fa i Jesoa lay tenin'andriamanitra tonga eto anivosika miarabelona amisika mpiarabelona amisika dia miara-dalana amisika ary manoro asika ary lay teny velona zay teny velona folo tamin'izay fotoana zay tany sinay dia ny tao an-tendrombohitra kosa natoriny i Jesoa izay lalana ahatonga asika ho ivelona ny mahazanak'andriamanitra asika dia izay tokoa ary mety misy fotoana zay ahita asika fa lavitra an'ireo afatr'i Jesoa isika lay teny velona ka izay indrindra no anoizan'ny afatry ny fampianarana nataon'i Jesoa tao an-tendrombohitra ao amin'ny evanjely androany amin'izao alahady fahavalo mandavataona izao ka nofitinina hoe Andriamanitra ray Andriamanitra ray sy lavitra asika izy ray mahalala asika ka ray sy mahafoy asika ka mitady izay mahasoa asika mitady mandrakariva izay sara asika ary de izay no afatry Jesoa ao amin'ny evanjely kanefa araka ny averimberisika matetika dia sy maintsy misy safidy anefa izay tokoa sy manery Andriamanitra sy manery Jesoa fa asika no sy maintsy misafidy anaraka azy ka ivelona an'izay rehetra
afatra ny amintsika ka mahatonga sika ho kristianina, zany hoe mpanaradia azy, mivelona an'izay nampianariny sa kosa anaraka an'izao tontolo izao, zay ny vola, ny arena, ny voninahitra, ny rehareha, ny poerapoera no azo lazaina fa filamatra, ka anjarasika no misafidy ny andeha any amin'ny fitapitaka izao tontolo izao, asan'ny demony sy ny asan'ny rasy ao anatin'ny aizina sa amonzy ny fahazavana de Jesoa lalana sy fahamarinana ary fiainana, ka izay indrindra no averiny amintsika anio hoe tsy misy olona mahay manompo toporoa fa ny anankiray alany ary ny anankiray ny teny, na ny anankiray ombany ary ny anankiray hoesony, ka tsy mahay manompo an'Andriamanitra sy ny vola ianareo. Noho izany izao no ataoko aminareo, aza manay foana ny amin'ny ainareo, zany hoe rehefa isika misafidy fa izy no tompoisika, izy no fiainasika, zay moa ny tena marina, izy no fiainasika ary zay no mahatonga ny hoe kristianina, ary zay no irisika aorinan'izao fankalazasika ny taona masina izao, ka mahatonga asika ny safidy hoe Kristy mpiarabelona amisika, miara-dalana amintsika, ka mitondra sika amin'ny amin'izay famindrapo izay, ka isika koa manatanteraka ny famindrapo amin'izao andro sika izao amin'ny alalan'ny asa famindrapo ara-panahy ara-saina, ary araka nylazay sika matetika tsy misaraka amin'ireo asa famindrapo ara-panahy sy ara-saina ny fanazana sy ny fikolokoloana ny tranobe ombonana amin'ny alalan'ny fanazana ny tontolo iainana, ary dia mamboly azo sika mba ho maitso mitondra fanantenana izay tokoa mako ny vokatry n'izay safidy ataosika izay, fa raha kosa ny hevitra izao tontolo izao no ampanjakasika, zany hoe ny fitapitaka, ny lainga, ny fitiavatena, dia fantatra sika fa etraketraka izay, ady izay, ary famonoana izay, fahafatesana izay, ka raha isafidy ny aina ary sika, ry safidy ny fiainana sika, de oka anaraka ny Kristy, ary dia mampanantena sika i Kristy ny any ity, aza manay foana ny amin'ny ainareo, de izay hoaninareo na hosotroinareo na amin'ny tenanareo de izay hotafianareo, zany hoe sy Andriamanitra lavitra no Andriamanitra sika ho isika teo, Kristy mpiarabelona amisika, nafoy ny ainy ho ansika, nandasaka ny rany mba ho velona ao aminytsika, raha izao tontolo izao mamono, zay ny fomba n'izao tontolo izao amin'ny alalan'ireny vola, voninahitra sy ny zavatra hafa vokatry n'izay de famonoana, ary de hitasika izy esiaroa indrisy fa raha ny famindrapo ny Kristy mpiarabelona amin'ny Kristy no ampanjaka isika, de izy manova ny fosika ho fo zanaka, ka izay no mahatonga azy amin'ny vakiteny voalohany hoe amin'ny bokiny izay mpaminany, sy anadinina ovinana ovinany taizany ny vehivavy, ka noho izany sy amindra fo amin'ny alokon'ny kibony ve izy nanadino azy azany reny, izao sy mba hanadino anao, ikarakara sika Andriamanitra, mety misy fotoana mety manahirana fa omeo toerana ho ansika Andriamanitra, safidiano diovy ny fosika, ary de izay no ambarany masindahapoly no ao amin'ny taratasy no an'ny kristianina ao taratasy voalohany ivaky isika, hoy izy hoe aoka ampibaribarianao ampahirarianao ny hevitry ny fo, zany hoe ny safidinao mba amin'izay ho fiainana zanak'Andriamanitra ny fiainasika, na izao aza sy mitsara tena hoy masindahapoly, fa sy hitako izay siniko nefa sy manamarina izany aho fa ny tompony saray, noho izany aza misara alohan'ny fotoana de mandra-patonga ny tompo fa izy no ampiariary ny zavatra takona ao maizina, izay tokoa ary kristianina havana, na inona ny safidisika de fantaro fa ain'Andriamanitra ny fiainasika, ka sy aleo ve isafidy ny tena izy ao eo amin'ny fiainana, aza manaiky ireo fitapitaka maro isan-karazany, matetika aho no mananatra ny tanora tandremo fa misy olona
mipiraté an Jeshua, Jeshua piraté, zany hoe sandoka antikrista hoy masinday Joany amin'ny fanambarana, Jeshua antikrista no ambarany, zany hoe mamitapitaka ety iverany kaoka ifototra amin'ny tena isika, amin'ny tena original lay ampianarin'ny eglizy ansika, ka aoka araka ny voalazan'ny evanjely ahay safidy isika ka anompo ny tena izy, dia i Kristy lay mpiarabelona amisika, miaradalana amisika, ka izy no anasoa asika, anazara asika, ary ikarakara asika eo amin'ny ataosika andavanandro. Ry Jesoa tomponay io, mpiarabelona aminay tokoa ianao, ary dia sy misahatra miay anay, sy misahatra misimbina anay zandrinao, ary ny ray dia mikarakara mikolokolo koa matoky anao izahay, ary ny any ity dia manavao ny fitokisanay aminao izahay, ka engane izahay koa mba ho fahazavana sy ho famantarana ho an'ireo manodidina anay. Aoka tanteraka izany amin'ny anaran'ny ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina, amen. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika, no itsikoatsika isandry vaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous. Délivre-nous de tout. Fasisika toa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Fasisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika, no itsikoatsika isandry vaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatrany isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra i Jeshoa lay mpiandrony tsara raha nolotra ny aina olo raika, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy dia sambatra atsika mahasafa an'izay. Olo araika atsika atambatry ny fanahy masina kamerey, olo araiky ao amin'ny Kristy, fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Karamarson, eto amin'ny radio fanio.